Ampifiainana mandrakariva ry havana malala ny zontsika mifampizara toy izao, mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mandray hafatra ihany koa sakafom-panahintsika amin'ity anio ity izay omen'ny Tompo. Mbola ao anatin'ny herinandro ny Fanahy Masina isika. Ry havana malala, zava-dehibe loatra izany, koa dia miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesoa Tompo. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 7 jona 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery Izy, ary izao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, hatrizay hatrizay Ianao. Manandra-peo ny riaka Jehovah, eny manandra-peo ny riaka, mampirondrohona ny feony ny riaka. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery, eny, mihoatra noho ny onjan-dranomasina lehibe. Ny voninahitra Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana no miendriky ny tranonao mandritry ny andro maro, Jehovah ô. Amena. Ny anarany masina. Isaora an'i Jehovah, ry fanahiko. Ary aza misy adinoina ny fitahiany rehetra izay mazera. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra Tsitoha sy Mpamonjy Ianao. Mankalaza sy midera ary mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro teny izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao, miaiky ny fahadisoanay. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mitondra famonjena, aika-hamafisanay, havaozanay amin'ny finoana Anao, indrindra ny fahefanao Andriamanitra. Ny anaran'i Jesoa Kristy Tomponay nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fihainoantsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao any amin'ny bokin'i Jeremia. Jeremia toko faha 32 ny andininy faha 16 ka hatramin'ny faha 25. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa voatolotra an'i Baroka, zanak'i Neria, ilay taratasy nisy ny fanekena tamin'ny vidy tany, dia nivavaka tamin'i Jehovah aho hoe, Indrisy Jehovah Tompo ô, indro Ianao no nanao ny lanitra sy ny tany tamin'ny herinao lehibe sy ny sandrinao nahinitra, ary tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao. Mamindra fo amin'ny harivorivo Ianao ary mamaly ny heloky ny ray ho ao an-tratran'ny zanany mandimby azy. Dia Andriamanitra lehibe sy mahery, Jehovah Tompon'ny maro no anarany. Lehibe amin'ny fisainana sy mahery amin'ny atao, fa ny masonao nibanjina ny alehan'ny zanak'olombelona rehetra, ka hanome azy rehetra araka ny lalany avy sy araka ny vokatry ny asany. Dia ilay nanisy famantarana sy fahagagana tany amin'ny tany Egypta ka mandraka androany koa, na ao amin'ny Israely, na ao amin'ny olona hafa koa, ka dia nanao anarana ho anao tahaka ny amin'izao anio izao. Ary mitondra ny Israely olonao nivoaka avy tany Egypta ianao tamin'ny famantarana sy ny fahagagana ary ny tanana mahery sy ny sandry nahintsa ary ny fampatahorana lehibe. Ka dia nanome azy ity tany ity, izay efa nianiananao nolazainao tamin'ny razany homena azy. Dia tany tondra-dronono sy tantely. Ary tonga teto izy dia nandova azy, nefa tsy nihaino ny feonao izy sady tsy nandeha araka ny lalanao, ary tsy nanao na inona na inona tamin'izay rehetra nasainao nataony izy, ka dia nataonao mihatra amin'izao loza rehetra izao. Indro, ny tovon-tany efa miorina akaikin'ny tanàna anafahana azy. Ary ny tanàna dia atolotra eo an-tanan'ny Kaldeana, izay mamely azy noho ny sabatra sy ny mosary sy ny areti-mandringana. Ary izay nolazainao dia tonga, ka indro hitan'ny masonao izany. Ary Ianao, Jehovah Tompo, dia niteny tamiko ka nanao hoe, Vidinao vola ny saha, ary makà vavolombelona, na dia efa voatolotra tanan'ny Kaldeana aza ny tanàna. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana nofonaina izay omena tamintsika anio ity ry havana, renesintsika teo, Jeremia toko faha-32 andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-25. Tantara milaza ny vavaka nataon'i Jeremia rehefa avy nankatò ny baikon'Andriamanitra ny hividianany ny taniny ny rahalahin-drainy izy. Azontsika takarina amin'izany ry havana fa hoe tsy toa Andriamanitra. Tsy toa Andriamanitra. Voalaza any amin'ny andininy 17 sy ny 18. Indrisy Jehovah Tompo ô, indro Ianao no nanao ny lanitra sy ny tany tamin'ny herinao lehibe sy ny sandrinao ahintra ary tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao, hoy ny vavak'i Jeremia. Azontsika tarafina ry havana avy amin'izany fa tena miaiky ny maha-tsitohan'Andriamanitra ny mpaminany, amin'ny toerana rehetra, mahay ny zavatra rehetra ary mahalala ny zavatra rehetra, ka mahatonga azy haniraka an'i Jeremia hividy ny tanin'ny rahalahin-drainy hoenti-mananatra ny vahoaka mikiry biby amin'ny fahotana. Izao koa ny manaraka eto, mamonjy Andriamanitra. Izany ny andininy faha-19 sy 22. Ary nitondra an'i Israely olonao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, hoy Jeremia. Mamerina mampahatsiaro ny fomba nanavotan'Andriamanitra an'i Israely tamin'ny fanandevozana tany Egypta i Jeremia eto. Aseho miharihary fa tena mamonjy ny olona mibaboka sy mitaraina Andriamanitra, ka anehoany ny heriny sy ny fitiavany ny famonjena. Efa nomena anao Jesoa Kristy ry havana hamonjy anao. Fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany lahy tokana mba tsy ho very rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ho anao indrindra izany ry havana, mba tsapanao ve fa ny hafatra farany eto dia izao, mikapoka ihany koa Andriamanitra, mikapoka ihany koa Andriamanitra, ny andininy 23 hatramin'ny faha-25. Ary tonga teto Izy dia nandova azy, nefa tsy mihaino ny feonao Izy. Ka dia nataonao ny mihatra aminy izao loza rehetra izao. Misongadina eto koa ry havana fa rehefa miala nenina Andriamanitra kanefa tsy henoina sady tsy ankatoavina dia mikapoka sy manafay Izy ary dia tonga ny fahababoana. Nahoana moa no dia manamafy hatoka sy minia tsy mankatoa e? Hiandry kapoka mahamay ve vao hibebaka ry havana malala? Zava-dehibe izany tenin'Andriamanitra izany. Ma fahefan'Andriamanitra ananany eo amin'ny fiainantsika. Tsy toa Izy, mamonjy Izy, kanefa koa mikapoka manoloana ny zavatra izay rehetra ataontsika tsy araka ny sitrapony. Diniho izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao, izay milaza fa amin'ny zavatra rehetra dia maneho fa Andriamanitra Tsitoha Ianao, ka mamonjy ary mikapoka ihany koa. Mivavaka izay Tompo amin'ny tompon'anjara sy ny vahoakanao Andriamanitra hiatrika fampivavahana anio sy rahampitso. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao amin'ny androm-piainanay rehetra, dia tahio ny firoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana amin'ny famonjena dia ny Teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, esao ny nosinay. Hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositraninao ireo marary. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy olona ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Ary tsinjovanao ry any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ho teny amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamaty ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana ny tsodrano tolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie ny Tompo ka ambinina soa salama amin'ny zavatra rehetra anie ianao, tahaka ny anambinana ny fanahinao ihany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.